de hectare nentim-paharazana miainga tamin'ny voatavo a dia nangozana kininina. Zay zany le nahatonga an'le anarana hoe jejo voatavo. Ary mbola tsisy afa-tsy mikasy. Azy zany a dia nisy bohana palisandra dia nisy bambo dia le atao hoe penjy. Le penjy a maniry any ampovoan-drano lalina be dia rehefa fahavaratra zany mazava ho azy tsy dia misy fa amin'le ririnina iny a dia le lovina ohatran'izay izy dia kayamba no anarany, kayamba rambo. Avy lovina ohatran'ny zoana bakety koa izy. Nahitana bararata dia misy bohana palisandra anakiroa dia lelovina toy izay izy. Lafahana manodidina miakatra midina dia après izy a asiana bohana bambo zany a, kloena bambo izy a dia mahazo izay efazay atany zany manena. Accessoire zany izy a sady percussion izy, manenoneno kokoa zany izy a amin'ny palisandra. Azo lolovina izy a amin'ny tanana, azo lolovina izy a amin'ny bagety koa. Mariana moa zany fa le zavatra amboarina eto a dia nizahana hololovina eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena satria efa ela ihany no nahafantarana hoe manana karazany zava-maneno be da be nefa tsy mety tafavoaka any amin'ny tokony ivoahany le izy. De eo amin'ny ampiasaina azy moa zany a mampiasampiasa toy ny lokotogno koa zay ndraindray am'le endrika moa zany de izy ny atao hoe ralobo fa any amin'le nosy ravavy zany izy a ataon-jareo hoe kayamba fa tia Madagasikara izy a raloba no izy zany dia nezahana diatonika le izy satria mitosiny zao a atao hoe toso feno fa any am'le toso feno zany izy a lasa hoe kromatika fa mivelany a diatonika ihany. Tanàna ya avy any atsimo izy dia ataon'ny olona hoe jejo lava dia vita amin'ny voatavo izy a dia misy bararata na hazo arakarak'izay matera hitanao zany fa ty zao natao amin'ny bambo izy a dia natao ohatrohatr'izay zany le izy dia miainga amin'ny gamma zay miainga eo koa le filinina ao anatiny. Ndray zany atao hoe pongalahy. Pongalahy io tena nentim-paharazana eto an-tanàna mihitsy izy fa ty zao a ny olo kely aminy a
Mouvaina est arrêté, mais les tadans. N'attendez pas arrêté, les tadans, des tundes, des tous, des annonces, des tiguns. Mais son accroche à mes faisans des hasons en ouvrage, hasons ran, oui. Rehetra hitantsika teo reny moa zany dia ao anatin'ny famboronana sy ny asa tanana mariako etoana fa nisy ireo zava-maneno netim-paharazana izay ahitana ny tena maha malagasy ny malagasy.